Lova tsy mifindra. Izany hono no fanaon'ireo avo razana. Avo nasandratry ny kiraro sa nasesik'ilay fanahy maha Andriamanitra? Mbola ankamantatra ihany, kanefa ny tantara dia manamarina fa fatiantoka ho an'ny taranaka ny fifamatoran'ny olom-pady. Izany indrindra no helok'i Bary sy Pendo. Angady tokana no namadika bainga, tany iray no naniriana. Fototra iray no nijoroany kanefa dia malai-misaraka ireto sampana ka zary nifamofo tsy voatso-drano. Izany tokoa angamba ilay hoe tojo ny amalom-be menaka ka tsy mahalala taranaka amam-para. Mazava ho azy fa tsy nilaozan'ireo amboa tia vovo sy kisoa tia tondro-molotra ilay fitia voarara. Soa ihany fa zozoro matevina tsy lavin-drivotra ilay fifamatoran'izy roa kely Ary ho fitsinjovany filamin-tsainy dia nitoka-monina tany an'ala izy mivady, fa ny ankibe tokoa no mihatakataka noho ny voninahiny. Ny vary tsy arahan'orana no manakofa, ny tokantrano tsy arahan-tsodrano tsy vanona, kanefa dia tsy mba nivenjivenjy foana toy ny kifafa ny azy roa kely ka hoe miasa miongana tsy miasa miongana fa ny lohany foana no ambany. Indrisy aza fa ireto mpanaratsy indray no toa nangovitra mpitoerana toy ny bararata amoron-drano. Ny fanambadiana maha-iray ny roa, fa ny ela kosa maha-telo azy. Nahazo tany lemaka tokoa ny masomboly ka nony notondratondrahan'ny andon'ny lanitra teny dia nitsirika tonga teto an-tany i Ditra. Izany anarana izany no nomena ilay zaza dia satria tsy nahaleo ditra azy ny sakana nabahan'ny finoana sy ny tohana narindrin'ny fiarahamonina. Maranitra noho ny famaky tokoa ny lela fa ny voalohany mamaky hazo moa ny faharoa mamaky fo. Asa lahy na vokatry ny ozon-janahary sy ny razana izy ity na todin'ilay firavavan'ny mpankahala fa nosembanan'ny fahalemena ny vatany ditra ary novesaran'ny tsy fahatomombanana ny sainy. Ny vay an-tampon-kandrina kanefa no sady mahamenatra no maharary, fa i ditra sy ny kilemany kosa dia nataon'ireo ray aman-dreniny ho toy ny manambady adala ka na adala aza tiana fa vady. Zanaka tiana tokoa ka babena tsy azo ahifika, aloaloavina tsy azo atonta. Zavozavo sy heriko io, soa miara-mandona, ratsy miara-pasoka. Tsy nitaray tana-miepaka i Bary ary tsy lahon'ny fola-damosiny i Pendo. Ray aman-dreny tokoa ka tsy nanao soa tapany sahala amin'ny seza tsy misy fiankinana fa dia novokisany ny vatany ary nobeaziny ny saina amam-panahin'ilay menaky ny ainy. Indrisy fa herim-po very maina ny azy ireo fa mangahazo natora-dreny kisoa, ny hanina very moa ny kisoa tsy matavy fa ny toeran-tsiny ditra kely ka trotroina mahavaky tratra, babena mahafola damosina, lolohavina mahasola, tsy hita be ihany izay atao. Ny hany fampinoana ny tena dia ity, afaka adidy amin'ny fahatra fa nandroako ombalahy tsy nitrena, afaka adidy amin'ny fisoko fa naka akoholahy tsy naneno. Raha nandroso teny ny taona dia tonga tsy nantsoina tahaky ny kintan'andro maizina ilay mangidy indrindra raha samy fahoriana fa natsondravoara be hody any aminy ireo andry ankinan'ny ditra ka fanina sy marikivy ohatran'ny valo voatsindrin'ny sivy teo ny adalalahy. Niraraka taorian-drano izato ranomaso, matevina dia matevina ny raho-mitatao rehefa sendra izay patsy iray tsy omby vava tahaka itony fa ny mandeha te hijanona moa ny ilaozana te hitana kanefa tao akory mahery fisiton'ny rafahafatesana. Ho an'ny ditra manokana ny fahalasan'ireo masoandro amam-bolan'ny fiainany eo ihany fa ny nanindry ny efa lavo dia ity farihy maty mamba ka hijobohan'izao adala rehetra izao. Lasa tokoa ireo tandroka aron'ny vozona ka avy toy ny rano miandrona hilempina ireto mpanadroadro. Atao ahoana moa fa nipirina foana ny maty hendy fa ny trondro be tsy misy sahy mikitika. Mateti-piavy toa oram-pahavaratra ireo latsa, nihosina toa maloto tsy hay kosehina ireto ompa vary raraka. Tsy nahalala honony tamin'ny ratsy fanaony toa mpamosavy ireto mpanao tsindry hazo lena ka dia parasy voahitsaky ny omby mihitsy i Ditrakely fa nizaka ny tsy eran'ny aina. Fa andro iray tsy nampoizina no nangadian'ilay sembana ny levenam-bolany ka nanarim-bintana azy. Indray alina izay mantsy dia nisy feom-biby nitaraina re tany alavitra akaiky tany ka nampihiratra ny voamason'ilay adala lahy. Nampahonena tokoa ilay antsoantso ka na dia nahavesatra toy inona aza ny faratory, niarina ilay nanana fo mangoraka. Tsy ela akory dia iny ny anao lahy niolomay nanavatsava ilay kirihitra midadasika nosaronan'ity haizina matevina. Nijanona izy nony tao alohaloha tao ka tojo hazo be iray nilanja varika voafatotra. Tena, tena loza fa nisy namandrika ity biby ity, hoy i Ditra raha takatry ny saikely ny zava-nitranga. Nampahonena azy ery ny nahita ilay biby tsy manan-tsiny ampihimamba teo. Po toy izay, injany ireny tongotra maro miara-migodogodona manao jafajafan-dia nanantona ilay fandrika nikatona. Kepoka toy ny sifotra nalain-doha kanefa ireto andian-jatovo ireto raha i Ditra irery no indro tazany nijajirika teo. Loza fa navotsitr'ilay tohara lahy tsy vanona ity ny hazako, hoy ny mpihaza iray. Tsy nahaloa-bava akory iray mpanafaka ny madinika dia nihodidin'ireto tsy mifaditrovana tahaka ny goaika mahita faty ka zary soba akaka latsaka am-patsakana izy ity. Ny hevitra ivoahana misy fa ny hoza-bodony tsy maharaka. Tsapan'ialahy manomboka anio ny hevitry ny teny hoe miditra amin'ny salaka tsy antonony. Voaefy izany teny izany dia niantefa teny amin'ny tavan'ny ditra ny totohondry ka nony nidaboka an-tany indray izy dia avy nitsindry fa lavo. Voahitsakitsaka toa mpamosavy amoron-dalana teo ny tovolahy ary tsy namela an'ireto mpamorika raha tsy very ny fahatsiaroavan-tenany. Andro maromaro tsy voatanisa taty aoriana vao velom-pahagagana i Ditra raha nifoha teo am-pandriany. Tsy nanam-potoana hahatsiarovana izay zava-nitranga akory izy dia indro nipongatra avy tany ala-tranony tovovavy tsara tarehy iray nitondra sakafo ho an'ilay marariny. Saika hanontany ny momba ilay mpikarakara tsy nampoiziny i Ditra kanefa ny valin-tenin'ity farany no narosiny aloha. Tonga hanampy anao aho, hoy izy fa mampalahelo ahy loatra ny mahita anao manirery. Ary raha misy manontany anao ny momba ahy, dia valio fotsiny hoe vadiko iny. Fahasoavana miditra tokoa ka tsy sakanana. Dia eto indrindra no nanomboka nisandrahaka ny fiainan'i Ditra fa marary misy mpikarakara, reraka misy mpanotra, mandeha eny an-tsena be mpanara-maso. Gaga mihitsy aza ny fiarahamonina tamin'izany fa i Ditra ilay dimbaka tsy an'itsy an'inon'inona no nahazo vady tsara tarehy. Ireo mpila sitraka amin'ny mpandresy aza dia nanindry fo ka nody ny namana taminy. Taiza letsy no nahazahoan'ialahy andriambavilanitra sahala amin'iny? Toa sady tsy fianakaviany ity izy no tsy tany ama-monina. Tsy nanan-kavaly moa ny anao lahy fa dia tsikitsiky ny olona afa-po no nasetriny ireny. Dia nisosa ho azy toy ny rano ankararana teny ny fiainan'izy mivady, tsy misy mpisopatra, tsy andairan'ny vorika. Lafatra tokoa izany tokantrano fa ny lahy tia moa ny vavy fatra-panaja ka lamban'akoho ity ka faty no isarahana. Tsy nandao ilay adalalahy tokoa ilay nanolo-tena ho taolan-tehezany raha tsy tonga ilay aleo avy rahampitso toy izay avy androany dia ny fialan-tsasatry ny fanahiny. Raha efa izay andro izay ka tsara levenana iny ny maty dia lasa ny anao vavy namindra mora niditra lalina tany anaty kirihitra no sady nanesotra moramora ny lamba teny an-kodiny. Nony afaka avokoa ireo fitafy dia ity no nahagaga. Naniry volo ny hodiny, nihena toa nihakely izany ny vatany ary naniry rambo izy nony avy eo dia lasa varika. Dia io indrindra ilay varika voafatotra fahiny ka nisy tsara sitrapo nandre ny fitarainany ary tsy nikely soroka namaha ny fatorany. Tsarovy. Fa tsy ho very maina ny soa atao. Fa mamaly fitia izao Andriamanitra izao. Satria vidéo tena nalaiko.